Ndry marina sao dia mahafantatra olona hamantarako ny agenda an'i Stéphane? Stéphane? Le DG amin'ny map ve? Tsotra fotsiny izany e. Omeo anah ilay sarin'ilay sipan-dry. Raha mpangalatra izy dia tsy ho taratasy no alainy ao fa zavatra hafa. Ary izao vao tadidiko. Nisy an'ilay vehivavy iny tonga tao amin'ny orinasa tamin'ny alatsinainy. Vehivavy iza? Ilay vehivavy iny e! Eny re a! Za ve aminao dia ho tratr'izany e! Ok, zay fa efa iray minitra izay. Ady moa ny trano misy an'i Princia? Raha ato ny trano misy an'i Princia dia maninona? Fa inona Princia kay ianao azafady? Mba teneno izy hoe mitady an'azy eo Neny. Fa ahoana izao? Za an! Za ny cerveau. Izany hoe za miketrika ny plan rehetra hidiranay ao an. Ao amin'ilay terrain io resaka io. Hivoahanay an, sy ny hangalanay ny entana. Zao ry reto a! Io madame le PDG anareo io no olona niaraka tamiko. Nampirafy anah izy, dia zao nisaraka izay. Mazava aminareo izany e? Avereno ny zanako. Léonie. Zao fotsiny teniko amin-dry ry Mendrika a! Tsy asiana trace tavela na ray aza. Tsy hainao mihitsy ny hanoro an'ahy izay tokony hataoko eto. Asa anie io ataonao io e! Misy problème be tsika. Daholo izany e, tsy azoko mihitsy koa izany tenenin-dry izany. Rebooter zareo ny serveur tany amin zareo. Donc ny information antsika taty taraiky any daholo. Tsy efa niteny an-dry moa za teo? Tsy asiana trace na ray ary. Ka le izy anie tsy fananiako e, fa nisy fin sécurisation en ligne antsika tamin'le ordi mi-plante teo, de de zay no atahorako hoe taraiky any le information. Dia raha azoko tsara izany dia azon'ny zareo localiser-na io ordi io. Raha raha ohatra ka misy mahay an'izay any dia possible localiser-na. Possible sa tena misy afaka mi-localiser rehefa misy mahay manao an'izany? Ie, afaka misy mahita. Fa angaha tsy hoe potehana indray koa io rehefa vita ilay izy e? Ka ty, ka ty anie na potehana ary efa tsisy dikany intsony e! Efa taraiky any le information donc na ho potehana ary ty shh. Dia tsisy azon-dry atao mihitsy ve? Tokana ihany ny solution an'izay. Mila supprimer-na any anaty ordi an'ny société an'zareo any mihitsy ilay information. Mora kely izany. Mora kely ahoana? Tsy izy ihany ve no nahatonga an'izao problème izao? Izy no nahatonga an'izao. Izy alefa manao sorona any. Princia a! Ndry ve mba misaina kely e! Mba fantatry ndry moa? Vao mivoaka ato nge eo dia vita ny aminy e! Nankaty amin-dry izy tsy vita ny aminy. Inona no tokony hanakanana azy tsy hakany? Mba fantatry ndry moa hoe ahoana no naovan'i Kevin anah raha maninona maninona any io? Tsotra ny anah a! Nampisy olana izy dia mamaha olana izy. Tsy maninona fa aleo aho handeha raha izay no mampiady anareo. Azafady hoe tompoko, azafady. Ah, iraka avy any amin'ny EMA. Salama tompoko. EMA? Emma entreprise de la mode. Zay indrindra. Ay, ie. Faly mahafantatra se a. Monsieur Sitraka, avy ato amin'ny société Tahiry. Ay. Za no PDG ato. Ay. Ary ohatran'ny fahenoako azy ohatran'ny tsy dia henoheno matetika, tsy dia hitahita matetika ato amin'ity société ity ianao sa zany hoe tsara vintana ihany aho zany a? Hitan'i se ihany ny asa e. Tsy za mantsy fa misy concours zay an, organiser-n'ny EMA amin'ity taona ity, amin'ity faran'ny taona ity zany, de voaasa daholo zany ze société hita fa manana ny maha izy azy eto Madagasikara, de. De voasafidy ny orinasanay? Ie, zay indrindra. Tsara be zany. Fa alohan'ny hifaninanana de tsy maintsy misy rencontre ataon'ny concurrent. Dia hanatitra an'ilay invitation anareo fotsiny izany nalehako aty. Hay misy invitation nentin'i se e. Ahan. Fa somary mbola alaiko kely anaty tômôbila ilay izy fa tena adinoko kely vetivety fa. Ao ivelany ao ny tômôbilan'i se? Ia. Andao ndao fa arahako e. Ndao fa arahako any se. Hay. Ndao fa tsy maninona, tsy maninona izany. Ahoana izany no fomba hidiran-dry any? Calme ndry fa za manao an'io. Misy resaka EMA zay an, concours na société le izy. De nareo invité de zareo koa. De zay mody ataoko excuse andehanana any. Tandrema tsara ndry a! Tandrema tsara ndry any a! Efa miandry an-dry any le mamantsika. Dia ianao koa mitandrema tsara a! Dia izao an, tsy matoky an'iza n'iza afa-tsy olona io ianao an! Tandrema tsara. Sûr ve ianao fa tena azo antoka izany? Hum, aza matahotra ndry. Hum. Dia ity téléphone ity, ity ny ifandraisantsika. Hein? Dia isaky ny amin'ny roa aho dia miantso an-dry. Fa angaha moa tsika sy ianao afaka mifandray indray rehefa tsy mifanakaiky? Mendrika a! Herinandro ange ianao any foana e! Tsy ho tantiko aloha ny tsy haheno vaovao momba anao herinandro izany e! Sady ahoana no ahafantarako inona izay mahazo anao any rehefa tsy eto ianao? Tsy maintsy hitako foana izay moyen hitenenana anao raha misy zavatra mahazo anà anie e! Hum. Efa iny ilay téléphone a, dia isaky ny amin'ny roa an! Tandremo adino izay, fampiantsika isaky ny amin'ny roa. Ok ary. Amin'ny roa sasany. Bon, zao an, araka iny invitation iny dia mazava ho azy fa amin'ny dimanche zao an ny rencontre amin'ny concurrent rehetra rehetra. Mazava aminareo izay? Eny tompoko. Ia. Fa iza avy kay Monsieur Sitraka no mandeha? Mazava ho azy moa zany fa anankitelo ny ilain-dry zareo de za an, de mademoiselle Princia, de Miora no mandeha. Fa eny e, aleo angamba antsika mba samy manome maximum mihitsiny fa amin'io fotoana io no ahafantarana fa tena tsy ambanin'ny rehetra rehetra ny société antsika eto Madagasikara. Azonareo ve zany e? Azo ka. Ie. Fa aiza kay madame Princia? Aa madame le PDG zany efa mahazatra e! Fa miorana aiza? Hay ve? Efa niera tamiko izy fa tsy hoe mandritra ny fotoana maromaro dia izay no antony nitazomako ny orinasa. Fa ahoana koa izany e? Tsy mety kosa izany e! Tena tsy mety izany. Za aloha dia miteny an-dry Princia fa raha tratra iny an, tsy miala amin-dry aho. Voalohany aloha, za aza anaovan-dry fiteny ohatran'izany. Ary faharoa, raha ndry ve manao erreur, tsy mba hitady zavatra hamafana ny erreur nataon-dry ndry? Ka hafa ange akia iny situation iny e! Mba azon-dry an-tsaina hoe iza iny? Grave be anie raha tratra ireny e! Tsy misy irarahiko an'izany na iza izy na maninona izy. Nampitandrina an-dry fotsiny aho nampatonga anah niteny an'izany. Tsy tiako atao eo imasony. Za aza mba ianarana rahonana kely a! Fantatry ndry tsara ny toetrako. Ka tsy tiako ny nataon-dry. Be dia be nge akia ny olona afaka namafa an'izany tao anatin'ilay ordi e! Mbola ela be indray ny hitady an'izany. Sady araka ny tenin-dry an, efa zatra izy. Ka i Mendrika ange akia tsy manao zavatra izany anatin'ny mission e! Tsisy zavatra hainy iny izany. Kevin daholo no manao ny mission rehetra rehetra, izy daholo no manatanteraka. Humm, mazava amin'izay. Kevin? Kevin kay no tena mampatahotra an-dry e! Tsy hitako izay naneken-dry nijanonany iny ato rehefa ohatra ka mametraka problème. Fantatro loatra ndry e! Na ho tezitra amin-dry ary aho dia fantatro hoe tsy haharitra. Fa izao ny zavatra angatahako amin-dry. Raha sanatria tratra izy, aza avela any fa mba avoty. Sady haiko fa ilain-dry izy. Dimanche. Invitation tany amin'ny Ema ity. Any daholo ny concurrent rehetra rehetra. Efa henoko ihany ka. Dia ahoana? Tsika sy ndry nandeha hoana? Anankitelo ange ny invité amin'iny e. Ah, za dia dada dia ndry izany no mandeha ko. Sûr ve ianao? Ie ko. Nga moa nareo tsy efa mifampiresaka indray? Eny e, fa eny e, zay izany. Dia za no manamboatra ny robe ndry. Hum, mety izany. Raha mba nahay nanjaitra koa dia mba geste hoe za manamboatra an'ila. Fa zao, misy alehako kely rehefa avy eo. Hum? Zay indray ianao. Ho aiza indray izany izao ianao? Andeha hijery lamba aho. Mazoto mivoaboaka mihitsy ianao tato ho ato izay ka. Zay indray. Ka hitan-dry e! Misy inspiration vaovao hitako dia izay no andeha hijereko an'ilay ravin-damba any. Dia maninona raha miaraka? Aa makà ndry aina ka. Hamita asa vetivety fotsiny nge za dia mandeha tsika e. Reraka be amin'izany ndry hoa. Nao kosa. Zay. Mimeza raha te hime. Azafady. Naharary kosa aloha ilay izy teo a. Azafady, tena azafady. Raha ndry nidomboka ohatran'ireny ny tsy mahafanty. Azafady hoa. Fa saika saika andeha ho aiza ndry? Saika hijery lamba vaovao za. Lamba vaovao. Fa nga ianao mpanjaitra? Ie, manjaitra aho. Fa tsy dia mahay. Ity ity ambonin'akanjoko ity izao za nanao an'ity. Waouh! Tsara be ary zao ko tsy mahay manjaitra ahoana. Dia efa misy ankoatran'iny zany ny zairin-dry? Ie, misy betsaka ihany fa Ao mba asehoy anah aloha mba jereko zany e. Eto ve? Ie. Sa sa ndao hiaraka e. Ndao hiaraka. Ie, hiaraka. Hiaraka handeha, hiaraka mandeha no tiako tenenina, handeha hijery ranon-damba e. Hiaraka mandeha. Fa andraso aloha za hisolo akanjo vetivety. Ato manko ny tranonay. Ah. Ay, ok. Andraso vetivety a. Ahoana ny anao izay? Manahoana tompoko, saika mba hiresaka amin'ny PDG anareo azafady. Avy amin'iza? Emma. Misy fifaninanana dia voaasa ny société anareo. Manarahatra anah e! Madame Odette. Hum, Madame Odette. Hay. Mandroso ary fa ato ny vahoaka. Mandroso e! Ao ve ny biraonao? Ie. Ary tsy nampoiziko mihitsy hoe be dia be ny zavatra mampifandray antsika. Hum, za anie tsy dia mahay manamboatra akanjo be e. Ah, ny dessin ataonao ara tsara be ko. Merci. Fa za raha naika hoe hanao proposition aminao ange e. Hoe ahoana? Mazoto ve ianao raha mba raisiko hiasa ao aminay? Mbola tsy noteneniko anao marina moa. Za no futur PDG ao amin'ny société map. An? Hay! Avy eo ianao amin'ny société map e? Ie, izany hoe ny dadako no tena marina no PDG ao. Dia za no DG fa izany hoe tsy maintsy ho za izany no. Azoko ka. Dia hoe ahoana tsara? Dia raha mahaliana ndry ny resaka lamaody a, dia omeko faveur kely ndry. Dia. Ouais, azafady aloha, azafady. Allô? Ein. Ahoana akia Aïcha? Ein. Tadidiko ka. Tadidiko iny e. Hum. Mendrika Andrianaina? Dia ny indrindra eo birao? Ay, ok, ho avy ary ah. Azafady ki Prince aho fa tsy maintsy mandeha za. Fa misy inona? Misy zavatra regleko kely any am-piasana dia izay no tsy maintsy andehanako. Hay, ah, ok ary. Zay an? Ie. Zay fa amin'ny manaraka miresaka tsara. Hono hoa, sao dia mba afaka mahazo numéro anao za? Merci. Mifampiantso eo ihany tsika a? Ie. Ok. Zay zany fa efa eto alohan'ny tranoko aho dia misaotra betsaka e! Hay ve? Misaotra betsaka Ihaja a! Aa, tsy ny fisaorana ka! Za raha no tena misaotra anao satria nafinaritra be mihitsy ny androko androany. Zay fa dia efa tonga moa anao zany fa dia lasa aho e! Mazotoa anao! Ihaja! An? Ity ny numéro-ko dia antsoy aho rehefa malalaka ianao. Eny ary e! Zay fa lasa aho. Mazotoa. Mazotoa. Fa misy inona? Omeo puce mitovy amin'ilay anà za haingana. Atao inona? Omeo puce mitovy amin'ilay anà hoa za fa tratran'i Aïcha any Mendrika. Oay, dia ahoana izany? Haka anazy vetivety aho fa tsy mamela namana izany. Omano eo izay an, fa za hanao zavatra vetivety dia afaka cinq minutes aho miverina eo. Hono an! Andraso aloha e! Foana efa tarandria an'izany. Miora, tsy fotoana fandaniana lera intsony izao. Allô? Kevin? Ary aiza hoe lamba vidinao? Euh, aiza izy? Atsy ambany atsy. Ao. Nga tsy mba omenao sakafo izy io? Jereo anie malemilemy kely. Fahavalo ve omena sakafo e? Nao koa izany tsy azo. Ndana aloha anao mandeha raha fa hiresaka kely aminy. Fa maninona no piratenao ny serveur anay? Hum? Fantatray anie ianao e! Raha amin'izao ianao no antsoin'ny polisy hoe aty aminay ilay olona tadiavin-dry zareo dia mba hainao ny zavatra hiseho? Tsy misy irarahiko an'izany. Tsotra fotsiny ilay izy a! Teneno anah ny marina dia avotsotra ianao. Ka za tsy hilaza anao an'izany na oviana na oviana e! Te higadra zany ianao? Efa mahazatra anah zany. Iza ny ao ambadik'izao? Haiko hoe tsy mi-intéresser anao ilay aty satria ianao efa zatra migadra. Fa ny marimarina kokoa iza ny ao ambadik'izao? Marani-tsaina ianao an! Fa tadidio fa mendrika tsy mamoaka secret izany. Na ho an'ny olona tena important be aminao ary e! Sa ianao tsy te hahita an'i Kevin intsony? Kevin? Izao ary e. Vehivavy izay no naniraka anà. Vehivavy iza? Francia moa. Tena Francia sa mampiesona ianao e? Ka tsy tadidiko anie ilay anarany e. Za aza anaovanao cinéma a! Olona naniraka anao ve dia tsy ho fantatrao? Francia. Tena izay mihitsy ilay anarana ka Francia. Francia iza? Ka tsy fantatro fa izay fotsiny koa no fantatro. Iza kay ianao? Ouais, Kevin! Fa taiza foana ianao? Efa hita aho izao ka. Ouais. Firy taona nampiandrazanao anah izay? Izao ianao vao mipoitra. Tena marina mbola nitsoaka polisy aho. Tena azafady kia. Fa ahoana tsara mendrika e? Lasa any izy. Tratra any. Fa ahoana e? Fatokisako indray nametrahako anazy tany e. Lasa any ahoana? Eny e, haiko izany. Za koa nge tsy nanao hoe ho tratra any izy e. Fa ahoana? Ka iza nivoaka ny tranon-dry? Navelan-dry nivoaka tany izy? Ohatran'ny efa ohatran'ny efa akaiky ity ny le rencontre amin'lady e. Mademoiselle Princesse sy Miora nefa mbola tsy hita ihany hatramin'izao. Ohatran'ny tsy dia miraharaha ny orinasa izany re ny ry se a. Nefa za zao tena mahita raha miseho hoe ianao no tokony miendrika ho PDG an'ny orinasa e. Zany ve? Aiza kosa e? Tena marina ramose a! Ianao eo foana, mandray andraikitra mikarakara ny orinasa. Eny e! Misy marina ihany izany satria raha efa tsy tian'ny tompony ve moa tsy aleo tantanan'ny hafa e! Izay indrindra manko ka! Tena mety izany. Misy tanana. Tsy maninona. Princia nanavotra azy ihany. Tena azafady Kimiora. Azafady amin'inona? Tena tsy tokony napetrako tany amin-dry izany Mendrika. Izao ny vokany. Avelao any izany e, efa lasa izany. Za raha manao azafady aminao satria efa fantatro hoe tsy tokony hivoaka izy nefa mbola navoakako ihany. Mbola be dia be mihitsy ny zavatra tiako hazavain-dry amiko. Ohatra. Nanina zao ndry tamin'ireny fotoana ireny tsy mba niaraka tamiko. Ohatr'izay tsika efa lasa lavitra be tany. Fa niaraka tsisy mpanelingelina. Kevin a! Tsy vitako ireny zavatra nataonareo sy Mendrika ireny. Tsy ato amiko mihitsy izany resaka fangalarana izany e! Na dia nifankatiavantsika taloha ary ve dia tsy mba vitan-dry mihitsy ny risque kely. Mba henonao ve izany zavatra teneninao izany? Jereo ange izao ny fiainanareo e! Nitsoaka polisy ny andranianareo andro. Fa aleo izany momba ny lasa any ka. Miora. Mbola tia anah ve ndry? Hum? Bonjour indray. Oay, fa inona ny ataonao aty? Tamin'izaho ilay nampiditra numéro-ako tao anaty telefaonanao dia hitako hoe tsy mitovy ny opérateur ampiasaintsika tety. Dia izay fotsiny no nahatongavanao aty? Ka sao dia mandany be lesy dia mividy an'iny ako. Misaotra ary e. Stéphane, ndao aloha revy kely fa misy rano mifidy be ao amin'ny salle de réunion. Fa maninona raha miantso plombier? Andao aloha ka. Amin'ny firy ilay plombier no avy eo? Loza. Ndrekako. Amin'ny firy izy no avy e? Loza hoa, tsy ao intsony Mendrika. Maninona? Tsy ao intsony hoa izy. Fa nefa ange efa niantso polisy e. Fa polisy ahoana e? Mety henony ianao izany niresaka tamin'ny polisy dia nitsoaka izy. Tsisy an'izany e! Olona malemilemy tsy nisotro rano iny koa ve dia tafavoaka tao? Tongony afa tsy zakany anie e! Sady raha hoe nisy naka izy dia tsy ho hitantsika eo ve? Stéphane, iza ilay olona niresaka taminao teo? Fa iza ahoana? Iza hoa iny? Iny indray re nge ny teo ankoatra antsika sy ianao e! Cliente nangataka renseignement antsika iny e! Tena cliente? Ie. Sady cliente ve dia hanao an'izany? Dia ahoana indray izany ny atao? Azafady hoe izy roa, tsy aleo ve asorina amin'izay ilay akanjo fa mila retoucher-na? Aa, avelao ahy mihitsy aloha izany resaka izany rangahy ty a! Ny olona ato mbola sahirana. Ka ity zavatra ity konko anie tsy maintsy ilaina e! Tsy aleo ve esorinareo aloha azafady e! Nenao koa za zavatra andaosy aloha an! Io raha mba valio moa kia. Misy andaminako ny saiko raha ohatra hoe tsy leritreretiko ny ao am-pon-dry ao. Mbola tianao ve ndry? Kevin a! Ny lasa a! Mbola tsy niteny ange za e! Haiko tsara ianao e! Fantatro hoe raha vao izay phrase izay no mandeha voalohany an, dia efa haiko sady ny tohiny. Kevin a! Aleo aloha ny zavatra mitranga izao no jerentsika. Sady ianao efa miaraka amin'olona. Miaraka nareo sy Mendrika dia hajao izy. Hum? Hajao ny olona miaraka aminao. Dia aza resahana momba an'izany intsony aho ka. Ny mahazo an'azy ary izay tsy fantatra hoe manao ahoana sy manao ahoana amintsika miresaka izao. Fa i Princia izany koa aloha tsy hanary olona ilaina izany e. Aza matahotra ianao. Hankany an-trano angaha ianao hiandry an'i Mendrika? Hum. Teneno fotsiny izy hoe antsoina izy amin'ilay ora fanarahanay. Dia sao dia adinony koa fa herinandro ihany ny fanarahako taminy. Tsisy zavatra ankoatr'izay e. Hum. Tsisy fa aleo handeha amin'izay Mia. Misaotra ary e. Dia inona indray izany izao ny atao? Inona ahoana moa? Za ange efa nampiantso polisy e. Efa nampanantena be an'zareo aho hoe aty ilay olona tedavina. Hadalana ny anao ka. Tsy azoko. Inona no tianao tenenina amin'izany? Rehefa ohatran'ireny an, alaina aloha izay zavatra tokony ho azo any amin'ilay olona izay vao alefa izy. Raha mi-presser-ntsika teo izao iny iny mendrika iny, efa fantatra ohatr'izay ny zavatra rehetrarehetra. Za ve mba fomba fisainanao? Solution eny tedavina e! Azafady tompoko. Nahazo appel avy ato amin'ny map izay dia. Ie, izaho no nampiantso anareo. Momba an'i Mademoiselle Mendrika. Misaotra anao madame sa mademoiselle? Mademoiselle Aïcha tompoko, fa tsy izaho mantsy fa. Tena misaotra anao mademoiselle Aïcha fa tena efa telo taona izay no nitadiavanay anazy fa tena tsy hita mihitsy. Ny récompense anareo ary mbola tena tadiavina sy ny. Chef a! Tena foana. Tena miala tsiny indrindra fa tafatsoaka tao izy.